almerabatsika tsirairiavy a manaraka ny fandarana miomana iaona amin'andriamanitra ao. Ho avy tsy hoelany amin'ny raha onlanitra Jesosy, ary manaitra antsika mihitsy hoe tsy hovariana, tsy hovariana amin'izao fiainana zao sy ny eto an-tany, ary mba anova ny fomba fanao rehetra mba hifanaraka ny ato amin'ny tenin'andriamanitra. Toy ihany le tamin'ny teo aloha le hoe ireo didiny olombelona zay manafoana ny tenin'andriamanitra. Matio toko fadimy ambin'ny folo no raisintsika tamin'izany, ary mbola raisintsika amin'izao fotoana hoe andiny fahenina koa dia foananareo ny tenin'andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Ripetsara velatsi marina ny namina nisaianareo hoe ity fireneny ity manaja ay amin'olona fa ny fony kosa lavitra koa. Foana no ivavahan'ireo amiko raha mampianatra ny didiny olombelona ho fampianarana izy. Foana ny ivavahana amin'andriamanitra raha koa ka didiny olombelona no apetrantsika. Ary lazainy tompo hoe mpietsara velatsisika satria tsy mijery tsontsika hoe inona ny marina ara-baiboly fa fomban'olombelona napetraka dia na tsy mifanaraka amin'ny ao amin'ny baiboly ary dia ataontsika foana. Toy izako nitanisa tranga zavatra maromaro a tao amin'ilay fandarana voalohany, mbola toizantsika amin'ity androany ity hoe mbola misy tranga hafa ihany koa zay tsy ara-baiboly nefa tazontsika. Farandra tadidinareo dia nresaka lay hoe fetin'ny taranaka. Manaraka an'izay dia nisy koa ny ataontsika hoe alahady fety, alahady maro a, fetin'izao, fetin'izao, fetin'izao. Dia misy nampetrantsika hoe alahady ny mpitandrina, alahady ny mpitandrina. Raha ilaza n'izao teny izao a, tena nyfotsotra ny ilazako ary ampitiavana ho ilazako an'izay manaraka an'izao teny rehetra izao. Aiza ny fototra ara-baiboly misy an'izay hoe alahady ny mpitandrina izay? Inona moa ny atao rehefa alahady ny mpitandrina? Rehefa atao ny adada mpitandrina dia voalaza moa izany hoe fisaorana ny mpitandrina ny amin'ny fikarakarahany sy ny fiandraiketany ny amin'ny fiangonana, dia fanomezana fananana, fanomezana vola ho azy a, ary ho anazy dia fotoana. Raha ohatra raha alahady iray a dia lahady tontolo iny anazy amin'ny enina alahady mpitandrina, amin'ny sivy alahady mpitandrina, amin'ny valo alahady mpitandrina, amin'ny folo alahady mpitandrina, amin'ny roa mbola fietsiketsehana amin'ny alahady mpitandrina. Iza no ivony le fotoana alahady mpitandrina? Mety hoe zany ara-baiboly, mety hoe ara-baiboly zany ny ivony filazantsara lazaina amintsika Jesosy Kristy. Marina mihitsy ny tenin'andriamanitra hoe zay mampianatra zay ampianarina aoka amin'ny zava-tsoana zay mampianatra. Marina mihitsy zay teny zay, ary voalaza hoe manaiky mihitsy zany hoe ny amin'ny anohanana zay mpanompon'andriamanitra zay mpitandra, fa jerena ny fomba riavana malala araka ny sitrapon'andriamanitra. Efa mamonjy an'ireny fotoany ireny a misy fotoana, fa mampalahelo ahy riavana malala olombelona no indraindraina, olombelona ny indraindraina, anaran'olona no ankalazaina, tsangambato ho an'olombelona. Fa olombelona ve ny maty teo amin'ny azo fijaliana ho anao fa tsy Jesosy Kristy? Takony Jesosy toroteny fefakadiny na roapolo minitra, tsy misy an'i Jesosy fa lay lehilahin'andriamanitra no toriana, lay nataon'lay lehilahin'andriamanitra no ataoko hoe ny asa vita tsy ny zavatra nataony. Fa nipotsapy anie zany e, fa ankolake Jesosy Kristy dia niteny mihitsy hoe rehefa mavita izay natao dia teneny hoe mpanompo tsy mahasoa izay fa izay tokony nataona ihany natao. Jesosy Kristy rehefa teto tany tsy nitady otipoiny fa tonga izy mba hanompo. Ka isika mpanompon'andriamanitra manaiky ho ataon'olona an'izany. Toero izany raha aman-dreny, toero izany lehilahin'andriamanitra raha fantatra ao fa tena hoe tsy araka ny tenin'andriamanitra. Dia teneny hoe tiako be ianareo fiangonana fa tsy mety ny fomba anaovantsika azy, tsy mety ny fomba anaovanareo azy. Za tsy manda mihitsy ny anohanana mpanompon'andriamanitra, za tsy manda mihitsy ny anomezana zava-tsoa an'izay mampianatra araka ny tenin'andriamanitra mihitsy zany, fa le fomba riavana malala ovaina. Afaka tonona moramora any an-trano ne iny dia omenao izay tokony ho anazy, afaka toananao amin'ny fomba maro isan-karazany anie amin'ny zavatra tsotra e. Fa lasa takony Jesosy, takony Jesosy, dia olona fiatohan'ny olona no ataonao abomination, any hoe fanindray favetavetana eo mason'andriamanitra. Tsy zany velovelo izy raha riavana. Ary raha mitohy an'izay hoe alahady mpitandrina izay ihany a, misy koa ny atao hoe aniverserana mpanompon'andriamanitra.
taisika nahita ny Paul nanao aniversera tato anaty baiboly a, taisika nahita ny Jakoba, Petera, Jesosy koa, taiza nanao aniversera zany Jesosy tao am-piangonana? Tsy ny misy mihitsy tao hoe alahadin'ny Petera, alahadin'ny Paoly, alahadin'ny Jakoba. Raha nisy tao dia nazanyko ty toriteny ity. Raha nisy tao hoe aniversera amin'ny Petera dia anao fiety any am-piangonana fa aniversera amin'ny Petera. Dia eo koa hoe aniversera amin'ny vadin'ny Petera, dia anaovana gâteau be, anaovana feu d'artifice. Fa iza ny stary? Ny lehilahin'Andriamanitra sy vehivavin'Andriamanitra ve ny vedety ny stara? Sanatri zany, sanatri zany. Tsika ne tsinitsinina e, kakana hoy ny tenin'Andriamanitra, kakana, zavona vetivety foana, vovoka, kay anindraindra tena sy reare, sanatri zany. Kanefa dia amin'izao fotoana festivala misy anafietina lehilahin'Andriamanitra, aniversera, tsy misy an'izany raha lasa anabavy a, tsy misy an'izany a. Ao ka hitoetra rehefa marina dia marina ato, so ianao teny aza marina loatra. Rehefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy ataontsika. Jesosy ihany no indraindrainy. Raha anampy lehilahin'Andriamanitra, anampy mpitandrina, alehako moramora any an-trano izy dia omeko azy ity mba fanohanako anao. Fa tsy hanokana fotoana sy anao publicité amin'ny radio sy amin'ny télé sy anao postera be mihitsy hoe iza ny hita eo? Tsy Jesosy ny hita eo fa lehilahin'Andriamanitra, mpitandrina, aniversera. Tsisy aniversera. Ny aniversera tato anaty baiboly anankiroa, ary ny aniversera tamin'izany famonoan'olona. Indray aniversera an'i Heroda, rehefa natao aniversera Heroda dia ahoana? Inona natao? Teny amin'izay izy fa efa nandeha ny fety dia ozy izy hoe angatao izay tianao mantsy an'le zanabadiny, lohan'ny jaona ozy omena ahy. Nitapahana ny lohan'ny jaona nomena an'ilay rahavehivavy ao anatin'ny aniversera. Ny aniversera faharoa tamin'ny mpanjaka ao anatin'ny baiboly ihany koa, zay ny vonoana daholo ny voaloateraka rehetra. Zany hoe tsika tsinitsinina tompoko, mandavan'izany mpanompon'Andriamanitra, mandavan'izany ray aman-drenimpitandrina, mandavan'izany rahalahy ohatra ka dia tavin'ny olona indraindrainy ohatra izany ianao a, mitsoa, miala amin'izany ny voninahitry ny tompo, miala amin'izany ny fahalamasina. Fa tsisy nofo miamboninahitra afa tsy Jesosy ihany nomena voninahitra, ary ny anarany ihany no ankalazaina. Manarak'izany misy koa ny atao hoe jôbily, jôbily faharoapolo taona, jôbily fahaefapolo taona. Tompoko, aiza hoe zato anaty baiboly misy hoe jôbily? Jôbily faharoapolo taona ny hitandremana, jôbily fahafolo taona ny arahana ny asa. Natao jôbily very Paoly, natao jôbily very Jaona ary Jakoba, natao jôbily very zao matongana amin'ny teny foana mantsy hoe Paoly, Jaona, Jakoba, Petera, satria voalaza any amin'ny Efesianina hoe fiangonana miorina ambony fanorenan'ny apôstôly. Reny zany ny apôstôly, fampianaran'ny apôstôly, ary reny apôstôly reny sanatri reny raha nanindraindra ny tenany. Reny apôstôly reny sanatri reny raha toka natao hoe fety ho anazy ary anangom-bola ho azy. Sanatri dia sanatri zany, ary tsy mahita an'izany mihitsy atao anaty baiboly. Kanefa amin'ny apôstôly moderna, ny mpanompon'Andriamanitra moderna amin'izao 2015 zao, dia tena hoe anaovana jôbily, omena fiara, omena trano, omena sakafo, omena an'izao rehetrarehetra izao. Tsy alaheloko ny amin'izany akory, fa Jehovah ray mpiaro aro izy zay rehetra anady ianao avokoa. Fa le mpivavake iny mampalahelo ahy, olona sahirana, tsisy hohanina, tsisy ninona atao, fa voatery hanome an'ilay lehilahin'Andriamanitra noho ilay jôbily, ny hanina ho any an-trano ny ara-tsisa, ny fidiran'ny fanjakan'ny lanitra ara tsy azo ny atoka. Dia izany nataontsika mpanompon'Andriamanitra sy biraom-piangonana mikarakara ao amin'ny fiangonana. Mibebay ianareo, jereno ny filazantsara, fa tsy izany ny tenin'Andriamanitra. Jakoba epistily dia nilaza hoe ny fivavahana madio eken'Andriamanitra dia ny famanginan'ny kamboty, ny manany tena ary ny mpitondra tena sy ny mahantra. Zay ny tena napetraka. Ianao ve nahita an'i Jesosy nanao an'izany jôbily izany? Ianao ve nahita an'i Jesosy nanindraindra olona izany? Ny fanohitra amin'izany a, Jesosy nankeny amin'ny mahantra, Jesosy nankeny amin'ny boka, Jesosy nankeny amin'ny ory, Jesosy nankeny amin'ny fadiranovana.
karaha jesosy no arahanao. Aiza ny pastera makeny amin'ny mahatra? Aiza ny pastera makeny amin'ny olona fadiranovana? Aiza ny pastera makany amin'ny kambotsy sy ny mpitondra tena sy ny mahatra? Aiza raha misy ara mety apahany kely fotsiny a, tsy haiko hoe mety hoe 5% amin'ny budget rehetra nomena ho an'ny mahatra. Aoka iovy zany tompoko, aoka iovy zany, fa tsy zany ny fahamarinany tenin'Andriamanitra e. Ary ianao mpivavaka kristiana, tsarofa ianao rehefa miasa mandray karama voalohany indrindra ho aninao sy ny vadinao sy ny zanakao iny vola iny, ary ho anao iny, fa tsy mampalahelo. Misy zavatra tsy efa ao an-trano tsy zarizariny amin'ny ankizy, fa lasa lelelahin'Andriamanitra ny vola, mandany zany amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy a. Tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra zany, ataovy aloha zay tokony atao amin'ny vadinao, ho an'ny zanakao, ho an'ny ankohonanao. Fa io ny fiangonana voalohany io. Raha misy tsy miany azy indrindra fa ny ankohonana, de rasy noho ny tsy mino izy io, izy ny apôstôly. Fa misy tena hoe tsy zarizary ny ao an-tokantrano, fa tsy maintsy omena ny fahafolo-karena, tsy maintsy omena ny fanatitra ho am-paminany, tsy maintsy omena ty volo ty, de alefako any loha ty, ny zanako sakrifieko amin'izany. Fa vetavetana eo anatrehan'Andriamanitra zany. Tena hoe famonoana mihitsy zany, tsy fahamarinana zany. Jamba hanomasonao, aoka hisokatra hanomasonao amin'ity androany ity, fa ny ankohonanao ny voalohany indrindra iankinana hiateherany raha lehilahy ianao na vehivavy. Ny ankohonanao ny fiangonana voalohany, ary io ny ahinao. Fa misy fotoana tena tsy zarizary ny ao an-tokantrano, fa tsy maintsy aloha ty, tsy maintsy aloha zao, tsy maintsy aloha zao, tsisy tsonony an'ilay ao an-trano. Fa iza no karakarainao? Ianao nge napetraka ikarakara ny vady aman-janakao, ary ireo ny voalohany indrindra e. Ary tsy tsinonao eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy ny tsy hanome na lelahin'Andriamanitra na fikambanana na tokom-pihavana na fiangonana raha tsy manana ianao aloha, fa ikarakara ny vady aman-janakao. Zay ny sitrapon'Andriamanitra. Inona no anananao? Inona no ivelomanao? Inona no mbahanao? Kanefa tsisy ianao fa lelelahin'Andriamanitra zavatra, ataoko amin'ny teny frantsay mialatsika, superflu. Zany hoe zavatra tsy ilainga akory ny vidiny, satria omenao azy daholo ny vola, omenao azy daholo zay tokony zavatra efa tsy ilaina. De zavatra ataoko amin'ny teny frantsay tsy vital, zavatra tsy ilaina intsony fa ampikambom-bola, satria be loatra ny eo aminy, de ividanany zavazavatra fahatany any. Fa aiza le mahatra? Raha ny mahatra nomenao, raha ny kamboto nomenao, raha ny mpitondra tena nomenao. Fa zay le fanompotsampy mantsy, lasa lelahin'Andriamanitra ny tomponao. Manarak'izay misy koa ny antsoina hoe couverture spirituelle. Couverture spirituelle de hoe misy olona zay miaro anao ampanahy, iny mianao, mikarakara anao, iny modelinao. De hoe za arovan'ny apôstôly zao na lelahin'Andriamanitra zao, de hoe ino fa zanakara-panahandranina de mitovy aminy mihitsy. Aza manana ray afa-tsy any an-danitra ho Jesosy, Matitiko 13:20. Ray ihany ny rainareo de any an-danitra. Tsy misy an'izany couverture spirituelle zany, tsisy an'izany. Aiza ho aiza atao anaty baiboly ny misy an'izany? Tsy misy an'izany. De lasa iny couverture spirituelle iny mantsy de zao hoe anompo an'iny lehilahy iny zany ianao aloha, amafany tranony a, etsena ho anazy a, anasan'ny fiarany a, hitondra azy mietsena, hitondra ny baiboliny a, hitondra ny entany a. Le tsy ampitiavana fa couverture e mba ahazo ohatra anazy. Fanambakana ane zany e. Le lelahin'Andriamanitra manambaka, le ray koa te azo zavatra de manao an'izay hoe mba ahazo hery ohatra anazy, mba ahazo ny ositra avy any aminy, mba ahazo ny onction. Ny fanahymasina omena maimaim-poana ho an'izay bebaka, ho an'izay mangataka. So de ianao anamarina eko ohatra izay ny nataon'ny Elisa, nanaraka ny Eli foana. Elisa sy Eli zany fa tsy ianao tandindony tamin'i Jesosy sy ny fiangonana io. Fa amin'izao fotoana Jesosy ny modely, Jesosy ny mpiaro, Jesosy ny couverture spirituelle, ary io no miaro sy io no modelinao, fa tsy lelahin'Andriamanitra. Lasa manompo sampy ianao, lasa manindrahindra olona ianao. Zany koa tsy ara-baiboly zany, zavatra napetraka olombelona daholo zany, tsy misy an'izany ao amin'ny baiboly. Napetraka ihany koa hoe teneniko amintsika daholo le fomba napetraky ny olombelona. Matetika tsika zany de ataontsika koa ny hoe fahafolo-karena. Efa misy fampianarana ny indroa moa fahafolo-karena, fa tsy ho lazaiko be tsony. Ny fahafolo-karena ne voalohany indrindra de ho an'ny levita, ho an'ny mpisorona. Iza ara ny levita sy mpisorona amin'izao fotoana? Ianao no efa tsoina hoe ianao ny mpisorona.
ianao izay olontsotra manana an'i Jesosy io. Ny fahafolokarena tsaroa fa napetraky ny tomba ny fahafolokarena dia hoangonin'ilay olona, dia rehefa avy eo izy mandeha mivahiny any amin'izay toerana any dia hoanin'ilay fahafolokarena. Ny fahafolokarena tsy napetraka ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy intsony. Zay tsy miasa aoka izy tsy hihinana, tsy araka ny tenin'Andriamanitra intsony. Ny fiangonan'i Jesosy Kristy 100% ho an'i Jesosy, 100% ho an'i Jesosy. Ary iny fahafolokarena iny, raha anao fahafolokarena akory ary ianao, aiza ary le levita, aiza le mpisolo? Fa raha manam-bola ianao, manam-bola, jereo ny mahatra, jereo ny kamboty, jereo ny mpitondra tena, jereo izay ao anatin'ny filana hanomezanao azy araka ny fitarian'ny fanahymasina, fa tsy voagejana lehilahin'Andriamanitra goro any hoe tena le hoe mpanambaka angonina eo amin'ny daholo ny fananana rehetra. Ianao anatin'ny fahantrana sy ny fahoriana, Jesosy hanafaka anao ny andro any. Famarina ny tenin'Andriamanitra zany, tsy azo hodidiana fany zany ary hodikodonana fotsiny, fa hanafaka anao ne zany, hanovanao ne zany. Ary ianao izay ao anatin'ny fanompoana ihany koa, raha fantatrao fa tsy mety nataonao ary te hanompo an' Jesosy marina ianao, hovay zany. Misy koa napetraka hoe ny batisa, ny batisa dia napetraka amin'izao fotoana hoe zazakely no atao batisa. Fomban'olombelona ihany koa zany, tsy mahitsika atao anaty baiboly ka zazakely no natao batisa. Tsy misy zazakely natao batisa tao. Ny fanazavan'ny olona fotsiny amin'ny hoe natao batisa dia hoe rehefa natao batisa ary Kornelio, dia hoe Kornelio sy ny ankohonany, i Dorkas sy ny ankohonany, dia hoe izy sy ny ankohonany, dia le hoe mpiandry foza tao amin'ny asan'ny apôstoly toko fenina ambin'ny folo natao batisa koa izy sy ny ankohonany. Dia iny ankohonany iny mety misy ankizy kely tao. Mety zany, fa tsy zany ny zavatra voalaza. Fa raha mamaky ianao amin'ny Petera, dia hoe ny batisa dia fitadiavana, fieritreretana tsara amin'Andriamanitra, engagement d'une bonne conscience envers Dieu. Zany hoe ny olona manana conscience, ny olona afaka misangazy, dia olon-dehibe, olon-dehibe no afaka manao an'izany. Jesosy efa lehibe vao natao batisa, Kornelio efa lehibe natao batisa, Paoly efa lehibe natao batisa, le tandapy etiopianina asan'ny apôstoly toko favalo efa lehibe natao batisa. Zany hoe olon-dehibe tonga saina ary saina no natao batisa, ary olona manapa-kevitra ny an'olo-tena ho an'i Jesosy. Fa tsy misy zazakely mihitsy natao batisa. Zay koa zavatra tena hoe ziriziriny fiangonana maro amin'izao fotoana hoe rehefa zazakely iny natao batisa, lasa vadika finoana raha atao batisa rehefa lehibe. Tsy batisa iny natao tamin'ny zazakely iny, tsy batisa velively iny, ary tsy ara-baiboly iny, tsy araka ny tenin'Andriamanitra iny, tsy voasoratra ato zany. Fa ny olona natao batisa dia olon-dehibe, ary olona ny bebaka ny aiky ny fahotany. Ary ny atao hoe batisa baptizo, izany hoe atsoboka, aletika par immersion, par immersion. Zany hoe ny batisa io a taka nataon'i Jesosy, naletika tao anatin'ny nono Jordana izy dia natsangana avy eo. Zay koa ny batisa ara-baiboly, miletika any anaty rano dia mitsangana avy eo, mariky ny hoe matiny amin'ny fahotana, matiny amin'ny olona taloha, dia mitsangana amin'ny fiainam-baovao ao amin'i Jesosy. Zany no ara-baiboly mila iverenantsika. Fa ndraindray antsika menatra, ndraindray antsika matahotr'olona dia tsy manaraka, nefa zany ny fahamarinany tenin'Andriamanitra ato. Olona ny bebaka nanaiky an'i Jesosy a, naletika tanaty rano, tsangana tamin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa manaiky bebaka le olona eo anao izy dia atao batisa. Fa tsisy koa hoe mianatra efa bolana le olona, mianatra eny bolana zay vao atao batisa. Aiza ho aiza anaty baiboly nisy hoe mianatra efa bolana na telo volana vao natao batisa. Vao ny bebaka teo anao izy tonga dia natao batisa avy hatrany, fa avy eo izy mianatra ao amin'i Jesosy tompo. Zany rehetra zany tena tia napetraka amintsika mba hiovaintsika ny fomba fanao. Misy koa napetraka le hoe ahafahanao mahalala an'Andriamanitra dia mianatra teolozia ianao. Ny teolozia tsy alalàna an'Andriamanitra, ary olombelona namorona an'izany, fa ny fanahymasina no alalàna an'Andriamanitra. Tohizantsika amin'ilay teny aoriana indray izay rehetra izay, fa tenatena tia napetraka amintsika izany rehetra izany hoe ny fahalalana an'Andriamanitra dia izy ihany no manambara azy, ny momba azy, fa tsy haintsika fianarana olombelona izany, tsy haintsika amin'ny resaka teolozia izany. Fa ny fanahymasina manambara an'i Jesosy, fa tsy ny nofo aman-draha, fa ny tompo mihitsy ny manambara azy. Nofo aman-draha dia resaka le ekôla sy ny teolozia sy ny sisa, tsy izany mihitsy fa ny fanahymasina. Amen.